Faly miarahaba antsika rehetra Malagasy amin'ny alalan'ity vidéo ity ny tenako a, i Bolida ihany. Ndao tsika hiara hirona handresy ny coronavirus ka noho izany mba manentana antsika Malagasy mpiray tanindrazana ny tenako mba hanasa tsara ny tanana, surtout hanasa matetika ny tanana amin'ny savony raha sendra mivoaka ny trano ianao ka andeha hody ao an-trano na koa amin'ny alalan'ny Gel désinfectant. Rehefa mikohaka ianao na mievina dia tapeno tsara amin'ny sandry ny vavanao fa avy amin'ny alalan'ny piti-drora koa no ahafahanao mahazo ny virus. Dia fadio surtout ny mifandray tanana na mifanoroka rehefa mifampiarahaba ianao amin'ireo namana na mpiray vodirindrina aminao. Raha sendra olona marary ianao, fadio koa ny mifanerasera matetika na mivantana aminazy. Mila manaraka tsara ny torohevitry ny fanjakana isika ary mila mandray an'io virus io au sérieux satria Tena dangereux be io virus io. Raha misy fanontaniana manitikitika anao mikasika ny coronavirus na ny covid 19 dia afaka miantso ny laharana 910 ianao. Hiara-hiroa isika handresy an'io virus covid 19 io na ny coronavirus. Arovy ny tenanao, arovy ny hafa. Mijanona ao an-trano.